Salanitra tompokolahy, finaritra tompokovavy, tonga soa ato amin'ny Olom-pirenena ao, fandaharana vokarin'ny CENI hanabeazana sy hanentanana ny olom-pirenena mpifidy. Inona ary ny vaovao entinay ho anao anio? Ny latsa-bato, izany hoe ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana, dia fanehoana fa tia tanindrazana ny olom-pirenena iray. Ao amin'ny pejy faha 34 ny boky Izany ka olom-pirenena vanona, novokarin'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena dia misy izao lahatsoratra izao. Ny olom-pirenena vanona dia mirehareha noho ny fahavelomany ho an'ny tanindrazany. Ny olom-pirenena vanona dia tsy mianina amin'ny tombontsoany samy irery sy ny fitahian-jo fotsiny ihany fa mahatsiaro tena koa ho anisan'ny singa manan-danja amin'ny fampandrosoana ny fireneny ka mandray anjara feno sy mavitrika amin'ny fiandrianam-pirenena ary mahefa ny adidy aman'andraikiny. Manamafy izany ihany koa ny Jeneraly Ramakavelo Désiré. Andao anie harahantsika ny fanehoan-keviny e! Ny maha samy hafa ny olom-pirenena sy ny vahoaka dia izao, ny atao hoe vahoaka dia manomboka amin'ny zaza vao teraka mandra-pahatonga any amin'ny olona voky andro, izany hoe ilay 25 tapitrisa Malagasy izany lazaina hoe vahoaka. Fa ny atao hoe olom-pirenena Manomboka faha 18 taonan'ny olona rehefa mahazo kara-panondro dia atao hoe olom-pirenena. Dia inona amin'izay ary ny adidy sy andraikitry ilay olom-pirenena? Raha vao tafiditra amin'izany hoe olom-pirenena izany ianao, izany hoe mahazo kara-panondrom-pirenena izany dia manana adidy sy andraikitra hitantana ny firenena tompoko, izay no dikany. Izany hoe raha hitantana ny firenena izany izany ianao dia afaka milatsaka ho fidiana na rehefa tsy hilatsaka ho fidiana dia mandeha mifidy. Fahafahanao mitondra ny firenena indray, mitantana ny firenena izay amin'ny alalan'ny fifidianana. Rehefa tonga izany ny fotoana hoe ahafahanao handeha hifidy dia voalohany indrindra aloha lasa misoratra anarana any amin'ny fokontany. Ahafantarana tsara fa tafiditra ao anaty lisitra ianao. Dia hamarinina raha ohatra tsisy diso na ny kara-panondro na ny ray aman-dreny niteraka na ny daty nahaterahanao izany fantarina daholo, jerena daholo izany rehetra rehetra izany. Rehefa vita izay rehetra rehetra izay dia tonga ny fotoana fifidianana dia mandeha mifidy ianao. Ka zay zany tena adidy masina io tompoko. Aza mitora-bato ny mpanao politika, aza mitora-bato ny zato zéro fa ianao tsy nandeha nifidy io nefa olom-pirenena no tena fahavalom-pirenena manapotika an'ity firenentsika ity. Zay mba tadidio. Araka ny nambaran'ny filoha lefitry ny Ceni kosa dia tsy ampy ny hoe mandatsa-bato fotsiny ihany. Mila tonga saina ny olom-pirenena tsirairay amin'ny fanaovana safidy voalanjalanja sy voahevitra ka hanao latsa-bato ho tompon'andraikitra. Ny firotsahantsika ao anatin'ny lisitry ny ho mpifidy dia efa fanehoana fitiavan-tanindrazana ngeza be ary tena ilaina fa tsy ampy. Tsara kokoa raha sady ao anatin'ny lisitry ny ho mpifidy isika no efa manentana ihany koa izany izahay eto ny hoe tsara kokoa raha sady tonga mifidy isika amin'ny fotoana anaovana ny fifidianana. Rehefa tonga ny fotoana anaovana ny fifidianana, tsy hoe tonga any amin'ny biraom-pifidianana fotsiny tsika dia maneho ny, mamita ny adidintsika satria izay moa ilay fomba fiteny hoe adidy ny mifidy. Tsy adidy fotsiny io fa tena fahefana ngeza be omen'ny lalàmpanorenana antsika io mba ho entintsika mametraka an'izay olona mendrika antsika hitondra antsika. Dia eo izany tsy fandatsaham-bato fotsiny no atao fa tena fifidianana izany hoe safidy mihitsy no atao an, safidy voalanja, safidy voahevitra ary safidy tompon'andraikitra. Raha vitantsika tsara izay an, dia izay no tena endrika anankiray ngezabe anehoantsika ny fitiavan-tanindrazana, ankoatra ny fandraisana andraikitra amin'ny fiarahamonina izay ataontsika. Mbola mitohy hatramin'ny 31 mey ho avy izao ny fisoratana anarana hidirana ao amin'ny lisitry ny mpifidy. Izany rahateo dia isan'ireo fepetra takiana ahafahana mandatsa-bato amin'ny andron'ny fifidianana. Afaka manatona ny fokontany ny olom-pirenena izay mila izany. Tapitra hatreo ny fandaharantsika androany. Isaorana ianao naharitra nanjohy anay hatramin'ny farany. Mametraka ny mandra-pitafa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.